Andro vitsy atao rininihy nalany azy ho filoha tantana ny fikambanana ny mpiasa mpanjakana mpanao fanatanjahantena dia natolotry ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ny John Love ny taratasy fahazondalana hitantana izany fikambanana izany. Tsara manamarika fa teo lolokely teo dia nisy hatrany ny disadisa mahakasika ny fifidianana tamin'ity hametrahana ny filohan'izany mpanao fanatanjahantena eny anivon'ny andro mpanjakana sy ny manodidina azy izay a nanao fanadiadiana ny resaka tamin'ny filoha vaovao voalany John Love moa ny namana Norbert Rakotomalala. Tsy ny andriana fa avy hatrany dia aperinasa Andriamatoa Andrinarison Jean Aime na i John Love filoha vaovao mitantana ny fikambanany mpiasam-panjakana mpanao fanatanjahantena na ny ASIEF Association Sportive Interministérielle pour l'Entretien des Fonctionnaires. Io maraina io no natolotra ny MGS azy ny taratasy maharadalàna ny fikambanana. Ministera dia nakasitraka ary nakatony ny fikarakarana rehetra sy ny fomba nahalany amin'ny fomba demokratika ny kandidat John Love. Aleo zany ministera dia manolotra ny PV ny fifidianana aloha sy ny certificat de conformité. Itoana fanavaozana goavana eo amin'ny lafin'ny fitantanana ny ekipa tarihako hoy John Love. Le miantso atsika rehetrarehetra mpiasam-panjakana mpanao sport, miantso ny malala tanana, miantso ny ambaratonga mpahefana rehetrarehetra mba hanampy anay satria ty zavatra ataonay ty tsy vitanay irery fa tsy maintsy miaraka amin'ny rehetrarehetra. Arak'izany dia anomboka afaka herinandro ny fananana regionaly eto Analamanga.